fifidianana législative alohan'ny présidentielle? Ay, raha ny mikasika an'izay aloha, ny tompon'antoka rehetra ao anatin'ny tondrozotra moa, ny ankabeazany dia ifankatoavana ny tondrozotra no tena imasoana, ka raha mankato ny tondrozotra moa dia mazava ho azy dia manaja hatrany ny tononandro izay efa voafariparitra nataon'ny CENI-T miaraka amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena. Ary manarak'izay koa dia mazava tsara koa ny mahaleo tena tanteraka ny CENI-T sy mahafahany mitantana zay enti-manana rehetra omena azy, ka noho izany dia tsy anjaran'ny gouvernemanta mihitsy ny tsabatsabaka eo famariparitana zay tokony hoe tondronandro zay anaovana ny fifidianana. Anisan'izany moa dia ao anatiny eo ny fanaovana ny présidentielle io moa amin'ny 8 mai, zay aloha ny fantatra. Manaraka an'io ny législative amin'ny 3 ny volana juillet. Dia hatreto zany dia manaraka tsara mihitsy ny fanajana ny tondrozotra zay. Zay zany. Misaotra, misaotra betsaka. Bakano anatin'ny.